Toy ny resakintsika teo izany an, momba ny hoe olona to teny. Hiditra bebe kokoa izany tsika ao amin'ny olana misy ao amin'ny firenena. Izay resaka izay an, no mbola mampikatso ny firenena. Satria na tiantsika na tsy tiantsika dia tsy maintsy mipetraka izay hoe olona to teny izay no mitondra ny firenena iray. Ka eo foana izany an no iantsoky ny manam-pahaizana. Efa natsoky teto foana hoe mifohaza ny manam-pahaizana handinika ny zava-misy ao Madagasikara. Saingy eo koa izany mipetraka ilay hoe iza no to teny, iza no manam-pahaizana to teny. Samy manana ny olona izay to teny aminy, tsy azontsika lavina izany zavatra rehetra rehetra izany, na avy any avaratra, na ny avy any atsimo, na ny avy any andrefana, na ny avy any atsinanana, na ny avy afovoan-tany. Samy manana ny olona ataony hoe to teny, samy manana ny olona henoiny. Izay zavatra izay izany an, tsy azontsika lavina indray. Tsy izaho akory no manam-pahaizana ao Madagasikara. Tsy izaho no manam-pahaizana indrindra ao Madagasikara fa mba mampita ny fomba fijeriko aho, anitikitihako ny saintsika rehetra rehetra ny hoe aiza ny lakile. Samy manana ny fombany. Samy manana ny fomba fijeriny ny fiainana ny olona rehetra, ny foko ao Madagasikara. Tsy azo tsinontsiniavina izay zavatra izay tompoko ô! Izay no mbola tsy mampandroso antsika hatramin'izao satria ny filoha rehetra izay nipetraka teo hatramin'izay dia nametra-tena. Ary napetrak'olona hafa tsy iray firenena amin'ny maha malagasy azy fa olona napetraky ny firenena vaventy ary nametra-tena. Tsy nanana an'izay analyse izay hoe aiza no mety hampisy an'ilay karazana fitokisan-tena hahatonga ahy ho to teny amin'ny vahoaka malagasy tsy vaky volo rehefa mbola tsy mahavaha an'izay olana izay tsika eo mihodinkodina eo. Esorina Rakoto dia miditra koa Rabe nefa dia ny teo ihany ny teo, ny teo ihany ny teo. Rehefa tsy tapa-kevitra hijery akaiky an'izay hoe izy ity anie ka resaka leader, resaka olona to teny. Jerevo daholo ny fomban'ny faritra tsirairay. Inona daholo ny foto-pisainan'ny faritra tsirairay ao Madagasikara, ny foto-pisainan'ny vahoaka. Izay ianao vao izay vao afaka hiditra ny amin'izay iza izany ny leader marimaritra iraisana. Satria ilay avy notanisaiko teo ny amin'ny hoe resaka to-teny, be dia be ny mieritreritra fa rehefa be ny vola any anatin'ny paosiny dia to-teny izy, rehefa be ny diplaoma jusqu'any amin'ny tafontrano dia to-teny izy, rehefa mpanara-drenirano dia to-teny izy, rehefa maotina dia to-teny izy, tsia tompoko, tsy any ny.